kita jai tuwagan ng sunay amab ni Fupichay kanan pamilya na makusisyan now ida hukuman eny ary a fahalomeravantsika rehetra am'izao takariva sy mampisamby na takariva sy mampisamby moa izy aty aminay satria latsaka le lanezy ary nasehoko aminareo teo le ambiance tena eto am-potony mihitsy sika ary azo lazainy hoe ambiance exceptionnel androany satria io izy io akaiky io matetika moa rehefa latsaka ohatran'io le lanezy de tsy tena ino ty izy teo tsy de tena hoe mangatsika loatra hoe ahoana mo mandeha koa ny chauffage narehatra koa ny cheminée ka de tena ambiance exceptionnel androany. Ny zava-pisotro manaraka atsika eto dia champomy pink ity nentin'ny gamika moaly ary satria efa nifanaraka hoe aloha mba tsy asiana zava-mahadomelona kely dia champomy rose mihitsy pink ny nentin'ny gamika polémique dia io faraparan'io faranako zao izy io ho an'izay tsy mahalala ny champomy de jus de pomme misy pression de ohatran'ny hoe champagne le izy fa ny champomy dia natokana karazana hoe champagne ho an'ny ankizy. Ambiance exceptionnelle ho any androany satria ampiainanareo zavatra anankiray ahako anisan'ny tena hoe ny planetan'ny totohondry na planetan'ny ady totohondry amin'ny alalan'ny combat libre zany hoe raha tsy efa safotra tsy mijanona na any amin'ny farany KO zany ny teneniny eto na any amin'ny farany vao continue amin'ny point G maresy fa aty zany autorisé daholo ny lako rehetra ny mobilisation rehetrarehetra any amin'le zavatra mahafaty any no tsy azo atao fa tena hoe autorisé daholo ny rehetra e. Ka ny planeta rehetra dia miandry an'ity combat omaly ity ary tany Abu-Dhabi moa izy ity no nandeha no nitranga ary avany de direct zany niandry azy ny rehetra satria tena hoe star planétaire zany hoe Conor McGregor zany ho anareo zay mpanaraka ny UFC zany dia mahalala an'izany tena hoe star planétaire zany fa voatsindroalika moa izy par rapport amin'le
le tena tompony totohondry ary tena tompony laka imbattable zany a nga Norma Komedov zany dia zay naka retrety hoe zatsy anao tsony fa ampiaza i efa ho combat efa ho 7 no nataon'le rangahy io ary tsy resy mihitsy izy na indray mandeha nga Norma Komedov zany io ka mba ahafahana mitandroka sy mitrandraka kely ny hoe bonjour koa baleda akory anao koa ka ahafahana hoe mety hiandrandra totohondry na combat amin'ny Norma Komedov zany dia tsy maintsy nandalo tamin'ny numéro 2 mondial zay Justin Poirier zany a na Justin Poirier nga Conor McGregor ny andro an'io zao tontolo zao ary asa raha tadidinareo zany hoe izy teo i Mike Tyson nanao totohondry tamin'izany andro amin'ny 4 maraina ny États-Unis aty a Frantsa mbola vonona ny olona rehetra manaraka an'io ka ataoko ny miaina rapidement le ady tamin'ny nga Justin Poirier sy nga Conor McGregor nareo de miaino nareo de hoeninareo ny valiny fa mino fa ny tany Madagasikara zay tsy manana ny itony atao hoe câble na fibre takany hoe Canal Plus nohatran'izany na BeIN Sport de mety tsy naharaka na RMC Sport koa fa de ho alefako aloha le izy de anjaranareo miaino azy eo aveo fa ho azavaiko inona ny ifandraisan'izany amin'ny fandaharantsika de alefako izy samby miaintsika menakavy. On y est, ça y est, on l'a attendu, le retour de Conor McGregor dans l'octogone, mais c'est pas un cadeau qui lui est proposé, le numéro 2 de la catégorie, Dustin Poirier, qui avait remporté la ceinture par intérim de cette catégorie. Il espère lui aussi une chance réelle et ça passe par Conor McGregor. Il est excité, Conor. Il est pressé. Et c'est parti. Voilà, ce moment tant attendu et Conor tout de suite met la pression. Et Conor avec cette droite. Sur les appuis de Conor. Oh, super Conor. Il n'a pas bronché, Dustin Poirier. Et il essaye de rentrer, il attaque un peu de blanc, s'est amené au sol. Et Conor qui a besoin d'utiliser sa mobilité. Il y a encore une fois la vitesse. Il a touché. Touché. Et ça sent pas bon, ça, cette différence de vitesse. Alors qu'il se précipite pas, hein. Il est dans la gestion. Attention, peut-être amené au sol. C'est vrai, Antoine, il y a moins de précipitation. J'ai aussi la sensation qu'il choisit mieux ses attaques. Regardez avec cette posture. Il s'est saisi à chaque fois. Le blocage. Il manque un peu de distance. Gauche d'esquive. Dustin Poirier. Même s'il l'a accompagnée, elle est donc un peu moins violente. C'est une belle sortie. Encore une fois, travail de Dustin Poirier. Retrait du buste et maintenant c'est lui. Et celui qui a touché. On les attaque, il a touché McGregor. McGregor résiste. Superbe offensive. Crochet droit, crochet gauche. Dustin Poirier a choisi son attaque. Dustin Poirier s'impose. Dustin Poirier a mis KO. Conor McGregor. Incroyable. Dès le premier round. Wow. Entsika amin'izany zany fa vitanga Dustin Poirier ho atao amin'ny teny frantsay izy vitanga Dustin Poirier KO nga Conor McGregor raha atao ny tombatombana tamin'io combat io dia azo lazaina hoe ny côten'le combat zany dia azo lazaina hoe 1/10. Azafady aloha nidy varavarana kely azafady toko. Zany hoe sensasivy nga McGregor andraisanga Poirier satria ny tena marina dia nga Poirier zany numéro 3
Fa rehefa nijanona moa nga Norma zany. Norma no fetsiko azy satria lava be ny anarany. Norma Gomedov dia lasa numéro 2 i Dustin Poirier ary nga McGregor zany numéro 1 par intérim. Nefa teo anelanelan'izay nanao combat nga izy moa izy teo Poirier de lasa izy koa zany lahatra ho numéro 1 par intérim ary teo no hoe tsy maintsy miady izy roa reto ary ny objectif moa zany dia i-exciter nga Norma hiverina ambonin'ny ringa surtout nga McGregor satria tena mafy ary enjana be ny nanaovanga Norma ny nga McGregor tamin'ny combat-n'izy mitrano farany satria tena resaka immobilisation nefa raha tamin'ny KO no nataony Norma ny nga McGregor. Nga McGregor koa nefa dia anisan'ireo le mpiady sarotra resena ary jusqu'an'izy niady tamin'ny nga Norma io zany nifanena tamin'ny nga Norma io dia samy imbattable izy roa ka enjana sy tena mafy ny taimbava tamin'izany. Zao le izy rehefa iona tamin'ny nga Poirier zany nga Conor dia zao ny taimbavana avoakany hoe tsy maharitra rendre akory nga Dustin Poirier fa vitaiko anatin'ny premier round izy dia tonga dia vitaiko. Nga Poirier tsy niteny mihitsy ary il a beaucoup travaillé ary tena mikotrana le bandy satria rehefa tonga teo amin'le inty izy teo le octogone le nga Poirier dia za aloha alina zany rehefa nijery an-dalahy nijery an'izy satria za mijery direct dia tena hitako hoe le takizay nanao bet moa zany le manao pronostic ianao mandoha vola ianao dia mahazo ianao satria tena 1/10 le cote zany hoe raha resin'ny Dustin io ka nametraka 100 euro anao tonga dia mety any 1000 euro any mihitsy ny azonao zany satria mety x10 any zany le izy cote personnel ako ny fieritseretako an'izay fa tsy haiko moa zay cote tao malisa za tsy nanao fa tena vao nahita lesa to za hoe maty nga Poirier io fa talohany hoe raha ohatra zany ny historikan'ny inty izy teo andrasa aloha fa misy olona manontany hoe nga mbola tsy manomboka ny direct. Raha ohatra zany jerena ny historikan'ny combat-n'izy roa lahy dia nga Poirier n'avait aucune chance tao anatin'le rapport classique an'le izy zany hoe statistique zany hoe il n'avait aucune chance. Tena zay aloha dia samy nalala an'izay daholo rehetra hoe non maty nga Conor io ary tsisy dikany amin'ny Conor ny aresan'ny nga izy teo nga Poirier fa dia efa miomana zany tsika rehetra fa anaraka ny ho avy ny défi sy ny taimbava ho ataony nga Conor alegarany nga Norma Gomedov zany zay izy ny tompon-daka imbattable. Ary io raha namany io moa zany zao dia tena lazainy hoe multimillionnaire ary ce combat s'achète des millions de dollars. Ary tsy mety manao izy ny tanjony zao dia hoe andehanao atotondra amin'ny nga izy ty le champion ho anareo zay malala soraty eo fa adiniko ny anarany champion du monde amin'ny boxe amin'ny catégorie an'iny le américaine mainty iny Paco no haiko fa le ny anarany adala adiniko mahay koa le bandy zay fa misy miproposé io combat io amina million de dollars amin'izao fotoana izao fa mbola tsy nanapa-kevitra nga Norma fa ny tiako idirana amin'ity le ary fampizarako aminareo amin'ity le ady combat libre ity na UFC ity dia ny tempérament sy ny
fihetsiky ny mpandresy. Tsy mbola tonga akory ny ady marina aloha fa resinga Makonoro efa presque indroa ny sesy nga Poiré ary tena hoe il n'avait aucune chance quoi. Voilà, il n'avait aucun ny taimbavanga McGregor izy moa dia tovolahy be taimbava ary oeraoera hoy le filaza zay any avaratra noeraoera tsy maintsy mandeha ary raha matiny ny taimbavana iny ianao zany dia potika. Zany hoe raha ohatra zany raisinao anatin'ny politika malagasy ohatra dia ny kategorian'ry McGregor dia ohatran'ireny Ravalomanana na ry Andry Rajoelina ireny. Ny kategorian'ga Poiré moa zany mbola tsy fantatro loatra hoe iza satria tsy fantako loatra ny hoe iza no tena mpanao politika malagasy tsy de miteny firy ary tsy de milaza zavatra firy nefa rehefa tonga ny combat de izy no mpandresy. Zany hoe ny zavatra tiana ampitaina eto zany de hoe na any amin'ny politika na any amin'ny ady totohondry tsisy garantie hoe tena hoe ianao no mpandresy fa eo ampanaovana azy no hita hoe iza ny tena tompony sy ny karazany. Ndao ary rehefa voafaritra ary ny ekena ity combat ty amina million de dollars ty ary tena hoe ao anatin'izany zalahy sponsorisen'ny compagnie société de marketing, groupe de marketing, groupe na eno fa na de ny amin'ny fanafody raha satria ny sakafo hoanin'ireo bandireo zany tena diététicien professionnel no manaraka azy ary misy contrat miaraka amindreo. Non, tsy de honte ou altera tsisy ka iny catégorie poids lourd iny raha zakindrazaka fa aty amin'ny welter angambany izy teo. De maro zany ny contrat miaraka amindreo ka le contrat zany mandeha lalana anankiroa samy hafa mihitsy hoe ny ray atao am'le olona posé réfléchi pas trop de vague fa ny ray atao am'le olona tena hoe agent marketeur tena grave zany ny marketing manodidina nga Gregor Conor McGregor na ny akanjo na ny cravatte na ny costard na ny kiraro na ny peratra na ny solomaso na ny famantaranandro tena hoe lasa produit de marketing social assez modeste pour ne pas dire hoe très modeste ary tena miaina tsara an'le izy mihitsy le dalako moa irlandais il a le sang chaud zany raha ilay raha zay no tianao fantatra bagarreur ny irlandais ary ny irlandais anisan'ny tena hoe mahay rugby mahay totondry ny irlandais zany raha ohatra anareo zay efa tany Irlande moa aza adino fa zany Irlande zany eny mizara roa sud sy nord ary zany anisan'ny ady anisan'ny naharitra zany taty Europa taty amin'ny hoe guerre de temps moderne zany entre deux peuples mais un peuple normalement un et uni l'Irlande fa voatery tsy maintsy nizaraina satria tena miady ralahy reo olonreo zany ny irlandais zany tena tia totondry tia miady izy miady zany na sendra ohatra fotsiny ary ianao mifampijery any amin'ny bistro zany ny biera moa no tena tian'ny irlandais zany na any Irlande no tena misy karazana biera maro indrindra eto ambonin'ny tany hatramina biera brune na biera noir raha misy biera menamena io taniny eto ambony io ka raha mifampijery fotsiny efa mety combat totondro zay de mazava be zany raha itony McGregor tony zany no tafatra oui Floyd Mayweather sotra bona malilo hafa ihany ny bandy mahay nga Floyd de alohan'le combat de fa mandeha le taimbava zany ary taimbava be tokony ho fantatritsika rehetra fa
ny intervention ana star planétaire ohatran'ireny mivoaka amin'ny gazety dia ça coûte des milliers d'euros, des centaines de milliers de dollars. Possible mihitsy hoe mety mi-intervenir amin'ny Times ohatra, misy Times manko misy le magazine reny, ndraindray koa misy Times koa mandeha online zany. Ka le fait fotsiny ny olona mijery hoe inona lazainy McGregor miaraka amin'le publicité zay tsy maintsy acceptenao alohan'ny hidiranao anatin'le article, na mividy an'le article ianao amaky hoe inona ny vavan'ny McGregor mba ahafahanao, satria ny olona rehetra manko zany amin'izao fotoan'izao ny ankabeazan'ny olona zany dia miloka amin'io. Tsy vitany hoe mijery fotsiny amin'ny RMC, tsy na hoe inona ohatran'izany, fa misy raison commerciale matanjaka be ao anatin'io zavatra io. Misy zavatra maromaro mifampiankina amin'ny resaka marketing ao anatin'io. Ka raha ohatra zany hoe misy interview na nisy intervention na tweet nataon'nga McGregor, zao zavatra teneniko antsika malagasy, mbola tsy tonga amin'izany niveau zany tsika, fa article anankiray ohatra fotsiny hoe mivoaka ho an'nga McGregor alohan'ny anaovana an'iny, misy fifanarahana, tena lazaiko anareo fa article iray mety possible any amin'ny 300 000 400 000 $, ny vola raisiny. Zany hoe nga McGregor zany alohan'ny natongavana eo amin'ny tontolo dia efa feno ny kofra, feno ny vola, feno ny rehetrarehetra. Fa tsy manala an'le toetra zay hoe tandava, satria izay ny tediavin'le marketeur ataony, ny lobbying ao ambadikany. Resy nga McGregor ary premier round dia resy. Inona ny dikan'izay ao anatin'le zavatra ataony nga McGregor? Na resy zany ny marketing napetraka tamin'iny nga Poirier, dia mazava be raha nga Poirier indray ny mioccuper ny la une amin'ny ino izy teo média rehefa avy eo, fa tsy ho lasian'ny média tout de suite nga McGregor, satria izy ireny misy contrat 1 an, 2 ans, 3 ans, voire plus. Hainy foana mampiakatra an'iny, ary hainy foana ireo le lobbying ao aoriana no mi-organiser combat à un niveau qui coûte des millions et des millions de dollars ho an'le raha namana io, satria mahatiatika izy raha tonga dia amin'izao fotoan'izao laseny fotsiny ohatran'izay le izy. Zay zany le zavatra mitranga ry amin'ny zavatra hoe tena hoe légal, fantatry ny olona hoe ny sonia aty sy ny karazany zany. Fa inona ny zavatra ifandraisana zany amin'ny politika malagasy? Ny any amin'ny politika malagasy dia tsisy zavatra mazava na an'ilay ary. Vola lanin'ny Andry Rajoelina ao anatin'ny fanaovana publicité sy ny propagande anazy, ny vola lanin'ireo mpanao politika ireo anatin'ny fanaovana publicité sy ny propagande anazy, dia ianao malagasy no miantoka azy. Ny firenena malagasy no miantoka azy, satria tsy maintsy rambourseny ireny. Amin'izao fotoan'izao tsy hanonona anarana fa tena misy mpanao politika frantsay, heureusement tsy eo amin'ny fitondrana intsony izy, tena manao an'izany hoe Afrika lasa marché Afrika. Zay mahatonga any amin'ny tena hoe rehefa marary fo aza meno aloha, tena lasa marché Afrika satria izao vitan'io rangahy io ny miprogrammer coup d'état ary manipuler ny sainy tsisy saina, ary mametraka sy mandefa olona manapotika fitondrana anankiray. Vitan'io rangahy io. Efa naseho an'izany tany Côte d'Ivoire, naseho an'izany tany Madagasikara, ary nitsanga ihany koa zany tany Sénégal. Reo manko ny tena marché an'io rangahy io.
miara-miasa amin'reto le Qatari reto izy satria avany ny financement no mendy ka ny élection aty Afrique francophone zany dia simulacre nibetsaka. Zay mahatonga le hoe Monsieur Fleury tsy le malagasy loatra ny diso fa le fifidianana efa pipé na trafiqué tena marina zany tompoko. Tena marina zany tompoko nefa na izany zany ianao le ataony manatrika ny fety iny eny le spectacle hoe Jerry Marcos iny de lasa ianao miazakazaka be dia be makany. Ino no motiveny an'le halatra rehefa aveo hoe izay na afenao Tsonjombe, izay na afenao Mahamasina de samy mangalatra ohatra zalahy. Zay ny izy. Fa raha ohatra zany ianao, zay mahatonga ana miteny hoe ianao mihitsy no mitady fahoriana hidirantsika manko iny rehefa aveo. Fa io fifidianana io vitan'le rony tonga de hoe ato ny mandresy an'io de tsisy fika io fa zay le izy. Mbola velona ho anga hiary fidira manandray be iny manao kapitandroko io. Tamin'ny 2012 zay efa niteny hoe ianona ny lany eo de ianona tokoa ny lany eo. Mbola velona daholo ny ankabeazan'ireo le olona à peu près 400 personnes nifampiresaka tamiko rehefa andeha ho aty andafy ny 2017 hoe Iandry Rajoelina ny lany eo ka zay tsy mahataty krizy tonga de manaraha ny Iandry Rajoelina mba tsisy ny olona. Tsara trodrano daholo nareo zay makany. Ho an'izay fanatika ka ho jamba ka hieritreritra ny hoe iny anohatra fanjakana foana de andana manaraka an-dravalomanana fizy ireo lany final eo. Rehefa nivoaka tao moa ny sasany de tao menomenona hoe ahoana ary zany tena tonga ny 2019 lany tokoa Iandry Rajoelina final tamin'ny Ravalomanana. Zay vao niantso daholo hoe tena marina ny causenao, marina ny teninao président, io tsika zao. Ny vavany an'ireo nandeha aloha tompoko. Fa rehefa tena tonga ny combat, tonga teo ambony ring, eo ambony octogone, nga Iandry Rajoelina, alefaso amin'izay raha ny promesse hoe karaté d'or nga. Tsy nahatsipaka fa tonga de kaon de mandeha nanaovany ngapoare azy. Izany hoe reto le promesse, ireto le projet amanjatony. Meny Iandry Rajoelina promesse ho an'ny malagasy hoe tonga ambony octogone tonga de ronde ray io. De vita, ray volana io de mivadika ny tanàna ozy izy. Tonga de misy fiovana. Tena misy fiovana tokoa satria teo ny eo ihany tsy ampy tapa-bolana akory de niakatra ny vidin'ny vary, niakatra ny vidin'ny carburant, niakatra ny vidin'ny menaka, niakatra ny tosi-dra malagasy hoe hoay le aza tsy tia kosa ny fanarahana e, tao tsy ampy 2 semaines, tsy nisasaka akory ny rondy. De KO nga McGregor, KO nga Iandry Rajoelina. Ary ny tena grave le mpijery nandoha vola ho an'ny Iandry Rajoelina de iloka hoe McGregor nga maresy an'io tonga de 1000 € sur ty investissement ty. De neritreritra zany hoe 1000 fois 1000 zany de 2000, 1000 fois 2 zany satria 2 sur 10 le izy. De andray 2000 ina fatiny. Very ny vola zay nipetraka niataka. Tsy nifidy no nahazaina hoe io sady tsy miganye. Inay aho Zarakoto Malala ny teny hoe tak zay ihany loka tamin'io, nametraka vola tamin'io, vola be io. Aka vola, ilaina ny vola ty Frantsa. Mila vola zao tsika akamy anaovana zavatra tsy ho azo tenenina eto.
tsy fananganam-panjakana akory na hoe andeha hamono olona fa tena secret hautement confidentiel. Mila vola any amin'ny 4 000 € antry. Tena fondamental zany ao anatin'ny combat io. Tena fondamental. Zany tsy mamenatra ako miteny azy eto hoe mila volontsika eo amin'ny 4 000 € maiky io amin'ny herinandro. Zay manao, zay mazoto, atsoy lazao zay tsy manao, tsy olana ihany koa tsy maninona satria tsy fanerena le izy. Tonga teo ambony ringa nga Andry Rajoelina, raiky tany combat, tsy ampy 2 minitra, combat 10 minitra dia tonga dia safotra aritorana KO. I Andry Rajoelina KO tsy olana. Fa le posy malagasy niaraka KO taminy koa no tena olana lehibe. Izy tonga ambony octogone io nefany tsy miendrika akory izy tonga satria sady ceinture noire izy no tsy ceinture maro fa nangalatra vidiny fotsiny produit marketing ambakin'ny arbitre. Zany hoe bandy tsy aninona zany ny tonga ao. Imagine zany hoe i Andry Rajoelina andeha hanao combat totondry asa raha misy matadidy amin'ny bilonareo. Patrika zany, Ralahandry Mena sy ry Clément Kely. I bilo zany manko raha mitongotry bilo ankiray iny mandakamao a Sibéria anao, dia nahatoananao amin'ny sac de sable ary, dia mbola mietsika voatosika daholo ianao na 3 lara manohana an'io. Zay mitongotry bilo zay. Ka eritrereto zany hoe i bilo zany no andeha hanao totondry UFC amin'ny Andry Rajoelina. Voadakany bilo fotsiny ranjony Andry Rajoelina dia tonga dia mitrefika tapaka telo. Dia izay zany le bandy hiakatra eo ambonin'le combat. Ninona lazaina? Andry Rajoelina n'est pas la cheville de Ravalomanana. Ninona lazaina? Samy fopony reo, mazava ho azy. Fa raha ohatra kosa atao amin'le hoe fanaovana hoe ty misy ito izy teo tetikasa fitaina rapide, tena il n'est pas la cheville de Ravalomanana. Zany hoe raha dakany Ravalomanana ao amin'ny ranjony amin'le resaka projet famitana azy, tonga dia miparatsaka telo mitongotry Andry Rajoelina. Ary zary mbola sûr fa raha mpanaovina totondry reny eo ambonin'ny octogone, Ravalomanana efa any amin'ny 70 taona mahery matiny Ravalomanana Andry Rajoelina. Tena sûr zany Ravalomanana mody tapifipifiny neka costaud be izy ao anatin'ny chemiseny eo manao tennis iny. Izy moa fa tsy manao tsony noho le taona efa mitambatambatra. Fa miteny anareo matiny Ravalomanana Andry Rajoelina raha raikitra ny totondry ao anaty octogone. Na amin'ny hoe eo ambony samy nahitsika amin'ny fasafasy sy ny karazana. Ity Andry Rajoelina miakatra eo amin'ny devanao ty zany dia takan'ny McGregor taim-bava fotsiny mibetsaka, fa rehefa tena nandeha ny totondry petahan'le riny dia mandeha tonga dia vita. Izy ty malemy ohatra amin'ny coton, vava zany ronde ray fotsiny io dia vita koa. Izy Andry Rajoelina koa ray volana koa dia miove. Tandremo Ravalomanana koa ndray manondrana hoe kapokako io. Tiana tenena zany hoe ianao raha mijery an'ireny zany dia mitotondry reny dia mahita anao tena finalement zavatra mitranga eto ambonin'ny tany misy angalana lesona daholo. Saingy izao any amin'ny politika ianao tsy maintsy miteny manazava ny zavatra teneninao, fa raha zavatra tsy ho vitanao aza tenenina. Satria vao ray volana fotsiny, tapa-bolana fotsiny dia nangidy tamin'ny malagasy no nanaiky hoe i Andry Rajoelina ny filoham-pirenena. D'autant plus amin'ny alalan'ny alabato nahatongavan'ny Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrana. Zay manko manahirana nreto le olon-dravalo mpanaraka anah reto. Marary mihitsy ny andohany satria ndraindray aho ohatra ny tao mandoka an'le Ravalomanana, ndraindray aho ohatra ny tao mamely an'le Ravalomanana. Ny ary reto dia zao marina ihany ny lazaiko fa rehefa tsy datinareo dia elao pa.
tsotra be fotsiny elao pary tsy tatinareo fa neto tsy maintsy zavatra mahitsy ary mijaridina mijoro tsara ny zavatra lefeto tsampy ray volana ho aho tsy vita akory ny rondy anankiray dia vita nga McGregor tsy vita akory ny volana anankiray dia vita amin'ny malagasy amin'ny alalan'ny folaitra Andry Rajoelina misy lesona ny fiainana rehetrarehetra aza ny taimbava aloha na lefa aloha fa vitanao ve io azo dia maheny le teninga Biden zany amin'ny kabariny dia vao tonga amin'ny fitondrana izy zay manko mahasamy hafa atsika nareo zany variana amin'le tralala sy ny travolta fa tsy mihaino tsara ny zavatra lazain'le mpanao politika nga Biden tonga dia efa nanao an-tsaova izy hoe ny firaisantsika ozy no hery inona ny dikan'izany inona ny dikan'izany aza vao zany en terme clair dia ho hitanareo afaka 2 volana 3 volana ny skandale rehetra hivoaka ny États-Unis dia eo nareo vao mahatsiaro ny teniko amin'izay fotoan'izay hoe sy ny teninga Biden hoe ny firaisantsika no hery tena mila izy ary tena ilainy zay satria tsy ho tafavoaka raha misy grevy matetika ny Amerikanina manko rehefa migrevy tena grave be zay ny mahagravy amin'ireny le firenena mandroso ireny le vahoaka rehefa misy zavatra angatahany tsy hamelany raha tsy azy dia voatery mandefitra le fitondrana dia manjary le tetika sy le drafitra ny eritreretina tsy tafavoaka ny ato amin'ny sosialy zany surtout fa ny any amin'ny business matanjaka iny mandeha foana azao izany Madagasikara ny business matanjaka zany nen'olona misy création d'emploi ny business matanjaka ny antsika ny Madagasikara mivadika agent aloha mivadika jet privé mivadika sipa manjabe ananana maromaro taka ny ara zay ozy izy nga hiarifidy rehefa tsy vita ary rehefa tsy zakan'ny Ozakibo dia ajanony satria very vola very fanantenana ny tena grave indrindra dia very fanantenana tsy nasahany antso aho le akamako zay alina satria alohan'le combat reny mako misy an'le fampiderana an'le olona zany ampideraina eo izy dederena eo dia mbola misy an'le miloko au dernier moment zany le online za zany teny an'le akama hoe rakama zaho mahafantatra fa ianao manao ny lokalokan'io pronostika sy ny karazana io tena conseil nasiko anao tonga dia asio 300 € fa matin'ny poire io vola aripotsiny zany ny akama ozy izy le ria vola aripotsiny zany tena meme McGregor 2 minitra dia vita ozy izy ianareo conseil azy eo ndana manohana ny Andry Rajoelina aho raha tsy matatiky raha ohatra olona tsy matatiky krizy conseil azy ho an'izay olona nandena akany mahazo toerana tsara amin'izao fotoan'izao misaotraotra mihitsy ho an'izay olona mieritreritra hoe tsy ho lany eo zany Andry Rajoelina zany manenina tongotra matanana lasa mpivarotra fripeny Mahamasina amin'izao fotoan'izao sahirana président tak'izay nanaraka ny teninao ihany au moins mba nefina teo fa ty sady tsy mandeha ny fripy ny anankiray tsy mahavita ny eritreretina akory na apidin'olona eny an-dalambe raha tsy vita n'le ry akory samy manana safidiny io fa za aloha dia manohatra ny Andry Rajoelina ninona lazainao tsy za mihitsy ny andeha isolitika hiaraka amin'ny Andry Rajoelina zany mialatsiny aho vita ny combat nga Dustin Poirier sy McGregor tsy nasany antso le akama maraina izy vao ny antso tena nanenina tongotra matanana ary bainina raha nasiko 500 € ny taky zay tsika sy bainina nanana 5 000
C'est toujours comme ça. Raha tsy nakany Tsonjombe nanatrika amin'ny fetin'ny Andry Rajoelina ka nijery ny Andry Rajoelina nanotronotrona azy tao nitetehaka tao nanao ny t-shirtany tahaka izao ny lasamy tsy niakatra azy io tahaka izao tahaka izao tahaka izao tahaka izao zao ny zanako na ho any an-dafy ary tsy tafavoaka akory satria inona ny avalin'ny ambasady hoe kely loatra ny volanao amin'ny banky ary mety tsy araka ao n'izao tahaka izao tahaka izao tahaka izao akory zay izany ny ilaina nytony émission tony tompoko ka na ho tezitra ianao na ho faly ny zavatra mitranga ao aoriana dia tsy maintsy lazaina androany mba tsy hahafahanao miteny rapitso hoe tsisy miteny anay ary tsisy nananatra anay zay ny antony ilana nytony fandaharany tony hoe ndao sahia satria mila fahasahina ny fialana amin'ny fatokisana jambo mila fahasahina ny manala tsipolo azafady ny manala tsipolotra eny amin'ny tongotrao mila fahasahina ny manala tsilo tafiditra anaty hoditra mila fahasahina ny fanalana ny parasy l'Afrika mitsetitra anao ao anaty tongotrao ao izay ity metimety aminao zay aza miditra akory mieno satria ianao zany natao hoe ilay kitro be kitro maro olatra tsy le olatra hoe mahatsara io fa le olatra efa aloha efa ho kansera ho mamiadana dia ianao rery no fatiny eo fa aza mandalo aty aminay aty satria mampisy virus mahafinaritra anareo miaina an'ireny le promesy amanjatony ny oeraoera ny bling izay MacGregor misy olona tena faly mihitsy meno azy na metraka vola tao nina nitady kirarony dia ohatran'izay koa i Andry Rajoelina mahafinaritra anareo mahita ny Andry Rajoelina mikaoitsy ny bling ny kadiaka sy bogosy fotsifotsy zao tsy tia ny mainty tsy maintsy fitondrana akory ny mainty ty le ara-jany zava-tanàna ngeda-piazany tsy maintsy olo tena akory ao anatin'ny Sénat fa mbola bandy aria fianaratsoa ary en plus mbola fianaratsoa mipetraka Tananarivo no mirepresenté any tiliara marary amin'ny tiliara ne zany e makarary amin'ny tiliara mihitsy zany amin'izao fotoana zao ary tezitra mihitsy ny olo boaka tiliara fahadalana izy lasa nanoana MacGregor ty MacGregor tsy ampirondray akory dia vita ary nitsipaka eno ihany ny anay Andry Rajoelina Andry Rajoelina dia zay mpamitaka maninona ozy mitoyany nalazy iny iriny fa mbola iny andrinao fa iny andry vendrana nandeha namenanao Tsonjombe izao efa migadry dada satria dada nangalatra tamin'ny orinasa tsy ampy vola miditra ao trano satria efa atsasany sisa noho ny coronavirus eny tamin'ny moro dada eny tamin'ny moro da ibavy lasa mivary tena zay vao manenina tongotra aman-tanana mialatrina tompoko efa miteny ary mbola miteny amin'izao fotoana izao hoe on n'est pas encore sorti de l'auberge. Il y a un autre imbécile qui vient à l'horizon et qui prétend s'arroger et prendre le pouvoir. Ah oui, arenao ihany no mifidy an'io ho idirantsika moa iresaka io rehefa avy eo fa zay ny amin'iny aza MacGregor ihany fa rehefa taraiky ohatran'io zay vao tonga saina hoe tena inony ty nahazo Andriamatoa Fleury hoe tena ny sasany hoe ny tena problema dia zao tsy manana honnêteté intellectuelle taka an'ilay akamankeo hoe niantso izy hoe tena takizay bainina raha nametraka 500 € nahazo an'izao takizay anianao amin'ny bainina io le takizay io lafo vidy io lafo vidy io ataoko ahoana moa fa ny safiditsika tsy hitovy
Afoky anao ny andro ka daoara. Afoiko anao ny aiko, afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Afoiko anao ny aiko, tsy sosio. Afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Afoiko anao ny aiko, afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Afoiko anao ny aiko, afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Tiao bitului tuantanano bifiadaku tuku Yantioniait rufani rinao ise mamiku Pitia Biturue Tuantanano Bifiadaku Tumpu Yantioniait Rufani Rinao Ise Amiku Afoiko anao ny aiko, tsy sosio. Afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Afoiko anao ny aiko, afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Simbi fiainaku utuini fama titaviluna rudu ficurit reu fichiasa tumpoa pita pre montana afoiko anao ny aiko, tsy sosio. Afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Afoiko anao ny aiko, afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Afoiko anao ny aiko, tsy sosio. Afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Afoiko anao ny aiko, afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Afoiko anao ny aiko, afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Afoiko anao ny aiko, afoiko anao ny aiko, kampiazao aho. Anisan'ny hira tena nanoana ny foko izay hira izay ary tsy afeniko anareo fa tena voadona tanteraka ahako tamin'izay hira izay ary
ny Zomahal no mihaino anazy io. Satria fanaoko rehefa alohan'ny ala amin'ny fandaharana dia manao misafidy ny hira ho alefa ny amin'ny fandaharana manaraka. Fa tamin'io aho zany dia nihaino an'io. Izy io moa avy amina hira teny anglisy anankiray, hira amerikanina no natikan'ny Arija Rakotro. Matetika rehefa manao reprise ohatran'ireny dia tsy mireusira ilay izy. Fa za zany tsy nalala hoe ity hira ity, hira avy amina hira amerikanina izy io, no nadikan'ny Arija Rakotro tamin'ny teny malagasy, ary tena tsy afeniko fa tena réussi tanteraka. Marina, tu demandes à maman, c'est quoi le titre de la chanson de Rija Rakotro en anglais, s'il te plaît? Tena voadona ary satria ilay izy mampatsiahy zavatra maro ao anatin'ny tolona. Ary teo no nanolorako tena vaovao indray hoe ary ilazako sy resahako aminao malagasy izay mihaino aho hoe manolo tena aho anao ampiasao ho fitaovana ho anao satria raha manaiky ho fitaovan'ny tompo aho kanefa tsy manaiky ho fitaovana ho anao dia namany zava-poana ny finokan'Andriamanitra izay tompoko. Maro ny olona tsy... Oui? Non, en anglais. En anglais tu demandes. Satria tsisy varany akory ary mety tsara relatsia amin'ny Andriamanitra tompoko raha tsy manolo tena anao malagasy. Ray tanindrazana amiko. Yes, I give myself away. Thank you very much, Laza Levita. Andaso alefako manko ilay izy dia hoenonareo vetivety. Ahitanareo hoe tena réussi tanteraka le izy. Yeah. I give myself away. Tena misaotra Laza. Za zany tena manaiky ahako yes. I give myself away. Okay, thank you. Manaiky ahako amin'ny le olona ho anareo akama mpanaraka eto tena proactif be tsika. Rapide be, vao manontany fotsiny aho hoe zao dia efa tonga dia efa iny misy mamaly. Andao ny henona kely. Tsy maintsy tapahany eo tena satria tsy avela ny ino dizy teo Facebook, ny YouTube henona hatramin'ny farany. Dahoara. Tu as besoin d'argent pour te former au dropshipping, tu es au tout début de ton aventure et tu n'as pas le budget pour apprendre les secrets du e-commerce au Give myself away. I give Gamactoel manao azy. so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself. Fui quando ni hai. Fui quando ni hai cambiato sawa. Fui quando ni hai ti susio. Mba miangavy antsika ray akama rehetra zany mba hivavaka tsika amin'ny tao amin'ny firenentsika no sady mihaino amin'ity hira ity. Tena mba miangavy atokoko ndao tsika hivavaka ho an'ny firenentsika satria mandalo fotoana sarotra ny firenentsika amin'izao fotoana.
mahantra loatra ary tena mahantra isika ndao Afoy quando ni hai, afoy quando ni hai, cambia sawa. Afoy quando ni hai, ti socio. Afoy quando ni hai, cambia sawa. Afoy quando ni hai, afoy quando ni hai, cambia sawa. Afoy quando ni hai, afoy quando ni hai, cambia sawa. Intiao bitului Guantanamo Livia Datu Biandioniait Rufani Rinao Ise Manicu Intiao bitului Guantanamo Livia Datu Biandioniait Rufani Rinao Ise Manicu Afoy quando ni hai, ti socio. Afoy quando ni hai, cambia sawa. Afoy quando ni hai, afoy quando ni hai, cambia sawa. Dai surifu, si bifiai naku, utuini fama, ti traveluna, Rudolfi Curit, Rudolfi Chiasa, Tumboa Pita, Montana, Afoy quando ni hai, ti socio. Afoy quando ni hai, cambia sawa. Afoy quando ni hai, afoy quando ni hai, cambia sawa. Afoy quando ni hai, ti socio. Afoy quando ni hai, cambia sawa. Afoy quando ni hai, afoy quando ni hai, cambia sawa. Afoy quando ni hai, afoy quando ni hai, cambia sawa. Afoy quando ni hai, afoy quando ni hai, cambia sawa. Give myself away so you can use. I give myself away. What would happen if a generation embraced this? Come on, tell me. Here I am. Here I
Anisan'ny zavatra tokony ho trapatsika amin'izany zavatra mandalo eo amin'ny fiainantsika izany a dia raha tsy manana an'Andriamanitra ianao a, n'iza Andriamanitra tomponao a, tsy le Andriamanitra nanahary namorona an'izao tontolo izao zany no teneniko eto amin'ny zavatra izay ataonao a, dia miala tsiny tompo. Tsisy n'inona ho vitanao a. Fa raha andeha hangalatra ianao, andeha hanompo amin'ny mamona ianao, dia tsy ilaina akory ny hiaraka aminay eto, na andeha hanompo olona ianao fa tsy ny famarinana fa endrena avy amin'Andriamanitra no tomponao, ny fahitsino dia tsisy n'inona ho tanteraka ao anatin'ny zay eritreretina ho tanjona sy kajiana ho an'ny firenena. Alaviry ny fijangajangana, ny laingalainga, ny fitapitaka. Raha ao anatin'izany ianao, ilao lavitra satria isapotina ary mety hivadika aminao ny zavatra rehetra. Ianao no mety ho sakana amin'izay zavatra atao amin'ny fomba mahitsy, feno fahendrena ary feno fitiavana. Ka raha nivavaka ianao teo, nangataka famelan-keloka ianao teo, nideran'Andriamanitra ianao ary nisaotra an'Andriamanitra, dia tsy nirary ratsy ianao na ho an'iza na ho an'iza. Tsy afeniko aminao, lazaiko aminao zany androany. Tafidy ao anatin'ny vavakay Andriamatoa Andry Rajoelina ary Andriamatoa Ravalomanana. Tsy maninona, lazainao koa azy hitarina Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, Mamy Ravatomanga, Andriamatoa Ratsiraka Didier. Tsy ny firariana ratsy olona no azahoanao fahasoavana, fa mba azonao eritreretina ve raha inay hony tena miova tokoa, mba azonao eritreretina ve raha androany hony manapa-kevitra Andriamatoa Ravalomanana fa diso tamin'ny Andriamatoa Terabruno ka lasa izy manatona azy, tsy haiko izay fomba fifonana na felahtsiny ataony ao, mba azonao eritreretina ve fa raha ino ny Andriamatoa Andry Rajoelina sy Ngia Ravalomanana ary Ngia Hery Rajaonarimampianina Ratsiraka amin'ny fandray tanana ampandrosona zany Madagasikara amin'ny fomba mahitsy. Tsy ilaina intsony Fleury Rakotomalala amin'izay fotoan'izay. Afaka mipetrapetraka, afaka mitsotsotra, tsy voaopaopanareo intsony amin'ny zavatra ataoko eto, satria raha tsy maharary vao tsindro mipaingotra koa nareo, tsy atsapa-tena hoe mandeha amin'ny lalana diso anie isika. Ianareo anie dia mieritreritra mihitsy ary tena votom-pinono nareo hoe tsy fitiavana ny tenenako an'ireo olona ireo. Marary aminao malagasy ny tenenana ny tsy mety ny olona tomponao. Mampaganga.
tena maharary amin'ny malagasy sasatsasany mihitsy ny tenenina ny zavatra tsy mety ataon'ny olona topoy. Averiko ihany, makarary amin'ny malagasy sasatsasany ny tenenina ny zavatra tsy mety ataon'ny olona topoy. Ninona lazainao mampahantra ny malagasy ny zavatra ataony Andriamatoa Andry Rajoelina sy Mamy Ravatomanga. Ninona lazainao misy olona nijaly sy nandalo mangidy tamin'izany fitondrana nataony Andriamatoa Ravalomanana zany. Ninona lazainao mbola miexiste zany ty Raborino zany amin'izao fotoana zao, ary jerena toy ny fako manahatra fotsiny marary ao anatin'ny fahantrana le olon-dehibe. Nefa ny anisan'ny tondra sekelina tao anatin'izany politika fitiava-tanindrazana zany. Sahatsika ve no miteny fa tsy misy moyen ahafahana manampy an'izany olona zany dia mbola velona ny ainy. Miangavy anao Andriamatoa Andry Rajoelina, ny olona zany reny no tokony mena maro-boninahitra. Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy miazakazaha omeo maro-boninahitra zany ranga zany, fa sady nanoratra ny hira ny kialon'ny tanora no nandeha nitolonako lany kitro teny Beorivika. Ontsa ny fora mahita an'izany olona zany. Voadona tanteraka ianao hoe misy an'izao adidy miandry ny tena. Saotra n'ireo olona efa nanampy sady. Zay nataoko hoe proaktifa ny akamo. Satria tonga dia ny alina eny ihany tonga dia efa nisy nandefa Western Union ho an'ny Ramatoa kely Zo Andriamaro fa avy tokany Andriamatoa Tia Raborino. Ny vetikevitsika dia olona roa no manjakazaka amin'ny firenena malagasy. Zao ny zavatra teneniko antsika. Natoa nisy ny 2002 dia tsy zakan'ny malagasy ny nisin'ilay zazavavy hoe Sophie Ratsiraka nanjakazaka entre guillemets ny fahandrarahana tao Antananarivo sy Madagasikara. Natoa nisy ny 2009 dia tsy zakan'ny malagasy nisin'izany atao hoe Marc Ravalomanana nanjakazaka ny fahandrarahana tao Madagasikara. Matoa isy ny Marsa 2021 dia tsy zakan'ny malagasy ny fisin'izany hoe Andry Rajoelina sy Mamy Ravatomanga manjakazaka amin'ny lafiny rehetra. Hitanareo fa mivoatra ilay izy. Ty tonga dia lafiny rehetra mihitsy aty amin'ny farany ty. Amin'ny lafiny rehetra ao Madagasikara tsy zakan'ny malagasy. Matoa isy ny Marsa 2021. Zao ny zavatra teneniko antsika. Raha nanala ny ireto aby ny atao hoe ministera na département manana fananana betsaka indrindra ao Madagasikara. Département ozy za satria any anatinatina ministera any izy ireo na manana statut autonome. Voalohany amin'izany ny chambre de commerce, faharoa ny giara. Tonga teo amin'ny fitondrany Marc Ravalomanana, lasan'ny Tico, lasan'ny Magro, lasan'ny Triplé, daoly rehefa tany tsara amin'ny chambre de commerce. Lasa body. Vitsy amintsika manko ny malala an'izany. Aleo zavy zay. Vitsy amintsika ny malala an'izany. Ny toerana nasiana ny Tico
sy ny magro ny ankabeazany dia tamin'ny chambre de commerce. Nahitan'ny bebe loza président chambre de commerce tamin'ny transition ny nanalana magro teo Korondrano. Za zany tsy miadevitra eto hoe ok zany na tsy ok tsy miadevitra amin'izany fa le accaparement de terre zany sy le bien an'ny chambre de commerce na ny vahoaka no teneniko eto lasa ny Ngaravalymanana daholo ny tany an'ny chambre de commerce rehetra ka tsara eran'ny Madagasikara io. Nasorona ary nitolona vahoaka anala ny Ngaravalymanana tafahala sosoa izy fa saingindry izy. Eto zany le olona fanondroana sangindry izy. Nasorona teo amin'ny magro teo Korondrano Ngaravalymanana. Tena symbolique io tena lazaiko anao, tiako tenenina aminao malagasy hoe tiako tenenina amintsika manko hoe nitolona isika malagasy fa nitolona tany amin'ny lalana diso ary mbola mety andeha amin'izany ndray koa tsika amin'ity ndray mitorako ity. Nasorona teo amin'ny magro teo Korondrano Ngaravalymanana lasa Andravatomanga indray le tany. Ny fanana Ngara rehetra dia lasa ny Ngaravatomanga daholo. An'izany restaurant any Ngara any Tamatavy Ngaravatomanga. Lasa an'izany Madarel, izany tompon'ny trano ao amin'ny Ngara ao Analakely ao Sorano. Fananan'ny malagasy ray manontolo tompoko io. Tsy Andravatomanga io fa any malagasy. Patrimoine amin'ny firenena io. Ngaravatomanga ny tompony tompoko. Raha misy secteur na département ho ana direction na tsy haiko ny filaza azy manana patrimoine na bien immobilier betsaka indrindra dia ny chambre de commerce sy ny Ngara. Mazava tsara ao anatin'ny clause ny privatisation fa ny bien immobilier amin'ny Ngara na RNCFM dia tsy privatisable. Anetana Andravatomanga daholo io amin'izao fotoana izao. Izany hoe ny alana katso dia ambodepona. Dia ny zavatra mitranga nefany ireo olona ireo mbola misy mandoka ary mbola misy miaro. Ahoana ianao tsy ho latra-dranomaso ao anaty vavaka e? Hoe Jesoa inona loatra manjo anay ity? Fa alohanay manompo ny olona mamely anay, manompo ny olona mampahantra anay. Toy izay nandeha hitady fivoarana any aminay marina mbola tsy soratanao hoe iza le olona mety hanavitra ny Madagasikara. Fa alohanay mifikitra amin'ny ratsy. Za tsy miteny hoe olon-dratsy izy roa lahy. Tsy miteny an'izany fa le fitiavan-tena mihoatra. Ary raha miteny hoe Mamy Ravatomananga sy Marc Ravalomanana, voateny eo anatin'izany koa nge Andry Rajoelina. Sao dia misy indray hanavaka an'izay. Io no mahatonga anao voadona. Io no mahatonga anao latra-dranomaso. Hoe inona loatra, inona ray ny fomba itenenako an'ireto mpiray tanindrazana amiko reto hoe orzala. Dia lasa ianao indray ny voaendrikendrika fa ho pro-radio Narimapianina. Niaraka ny solitika niaraka tamin'ny radio Narimapianina sy voanjo. Satria tsy voateny ao anatin'le mpandrova fananam-pirenena, le olona. Dia forseny ianao, hopaina ianao andeha hiataky olona nefa raha andeha hiteny hoe inona tokoa moa zany no tany nalain'ny Gahery radio Narimapianina, ohatrany tsy mahita fa raha mahita ianao dia ampiasao araky ny teniko teo. Afoky ianao ny haiko, ampiasao omeo anany dossier fa avoakako eto.
hoe ity misy tany amina hektara maromaro. Takany hoe ny gare routière, ny gara Aosorano. Ny Magro teo Akorondrano. Ny tanin'ny commune tery Anosipatrana. Da aiza de ho 4000 par mètre carré isa-taona. Ça s'appelle quoi au fait? Fanaovana asa soa ve zany? Zay no mahatonga anao voadona. Tsy le ompanareo mahavoadona ahy, fa ilainareo mikipy ao anaty, ohatrany hoe vous êtes dans un endroit là où ça pue et vous appréciez comme si c'était l'eau sauvage de Dior. Je suis désolé. Na ho faly ianao na ho tezitra, tsy maintsy aringaringako ary fongaroketo ny forongony zavatra tsy mety. Aza nanao ny tsy nety eny e, zay zany. Alors zava, aza nanao ny tsy nety ianao raha mandalo eto amin'ity ndao sahity. Fa hitsikafona eto ny zavatra tsy nety nataonao. Ka na hiaro ianao, na hiteny ianao, na hanoto ianao, na hanisika ianao, hanosika ianao, andeha hanenjiky ny olona, tsy nanao proof de miala tsiny efa avoaka ketona ianao. Atsonao ody an'i Madagasikara fa maninona ny ody any raha tsy ampy lehilahy ianao. Ohatra hoe mety tsy ampy ianao hiary, mety tsy ampy ianao pasteur an'Ambohidrafotsy, de mety ho avy a, kanefa le carrosserie tsy mamely. Donc tsy ianao mihitsy ny antso ody tongava aty raha tena kadada. À distance ary za tsy zakanareo. Tamaiky aho tonga sur terrain. Azadiny fa anisan'ny olona nampitotona ny dadanareo anisany. Izaho zao no nampidina ny olona voalohany ny 20 mars 2003 ka nahasambotra nisamborana any Victor Hong. Tanareo amin'izany. Reny Victor Hong reny anisan'ny victime tamin'ny politika ny liberté d'expression amin'ny Ngara-Valimana. Giadra efa taona zany Victor Hong zany toko sy ny tara. Modina adiny ve zany? Modina adiny ve zany? Lehilahy anankiroa no manjakazaka ny fananany malagasy. Ndray ny style sady roa tamin'ny fananany chambre de commerce, ny anankiray tsy mifanana ny gara fotsiny fa hatrany amin'ny lavany ledsi, ny fanana ny gara, ny fanafody, ny ministère en santé, ny défense, ny tany any amin'ny aménagement de territoire any vita kabary daholo. Voakipiko ve masoko amin'izany? Tsy ho teneniko ve zany? Efa nilazaiko teto fa raha ny vola proposena-nao hoe akatony ny vavanao, lamindamina tak'izao sady mivoaka ny volako tao amin'ny finance. Fa tsy izay tompoko ny lalana sy safidy no nandehanako. Ka dia mametraka veloma atsika menakavy, misy isaisainanareo zay. E sao dia marina tokoa ity isika manompo olona ity. Ny olona asisisikareo amiko ne efa niteneniko teto daholo e. Efa mipalaky teto daholo e. Lazainareo afa prôratsiraka adininareo nga nitenenako anazy teto. Ohatrany adininareo vetivety a. Veloma mandra-piona misaotra amin'ny olona izay efa nandefa fanampiana ho an'ny ray aman-dreniny Terra Bruno
araky ny lazaiko teo hoe manana zavatra makitsika tokony tanterahana amin'iny herinandro iny. Oui, figadrana bôjy ny azon'ny nga Victor Ongy. De ho adino ve zany? 3 frères. Amin'ny fokofery samy tionany. Alefatsy ramose le proof fa zany no ilaina eto fa tsy hoe miteny eo anao de voatery ho marina le izy. Ok, mandrapeonareo. Manomboka ieno niny irany nga Rija Rakotsiny antsika hoe afoky anao iny matetika eto amin'ity fandarana ity. Dahoareo. Aminareo manontolo entina mikoky eo anatrehana. Tompo mitsokanao zay. Tompo mideranao zay. Tompo mankalazanao zay. Misandrata tompo. Ianao mpanjaka. Ianao mpanjaka no mpanjaka. Zany Nicole be zany efa mipetafako teto zany. Aizy Nicole be zao any amin'ny 900 izy zao raha tianao fantatra. Dahoareo. Tompo mitsokanao zay. Tompo mideranao zay. Tompo mankalazanao zay. Misandrata tompo. Ianao mpanjaka. Ianao mpanjaka no mpanjaka. Tompo mitsokanao. Tompo mideranao. Tompo miakoka. Fa masina ianao. Tompo mitsokanao. Tompo mideranao. Tompo miakoka. Fa masina ianao. Misandrata, misandrata amin'ny avidrindianao. Resony toeranao. Fa betsaka ianao. Misandrata, misandrata amin'ny avidrindianao. Resony toeranao. Fa betsaka ianao. Tompo mitsokanao. Tompo mideranao. Tompo miakoka. Fa masina ianao. Tompo mitsokanao. Tompo mideranao. Tompo miakoka. Fa masina ianao. Misandrata, misandrata amin'ny avidrindianao. Resony toeranao. Fa betsaka ianao. Misandrata, misandrata amin'ny avidrindianao. Resony toeranao. Fa betsaka ianao. Misandrata ianao. Misandrata, misandrata. Tompo mitsokanao. Tompo mideranao. Tompo miakoka. Fa masina ianao. Tompo mitsokanao.
midera now. Tuntunga kuka, masina yana, isara. Nana, nilufikayana. Tumani, si umfalaviza. Anga, ulutina nunanda. Makirifiri, jachanatina. Sizaka, ifaushiyana. Maizina, imanutidinana. Satsarena, mani swavuku. Ditutulu, dirudanatu. Fatata, ajimaricha. Dimana lalana. Si chafi chafara. Mani piwana. Kanati mafyasa. Ichangarisani. Azuantuka. Ifitumshani. Ichakayano. Ada doni masumi. Ansui susi. Amaliana. Ansuya wizi. Aminhando faujinda. E a munzana. A munzana. Tatantani sana. Amanki. Ikuni fitoja. Tupana. Ariro feli. Sirajapu. Ademanta tia melirana. Tatata. Ademanicha. Manananana. Si chafi chasara. Numani kiwane. Numani mwangaza. Ichangani sani. Ademani cha. Tumbilirana. Ademani cha. Manananana. Si chafi chasara. Numani kiwane. Numani mwangaza. Ichangani sani. Ademani cha. Tumbilirana. Ademani cha. Si chafi chasara. Numani kiwane. Numani mwangaza. Ichangani sani. Ademani cha. Tumbilirana. Selo matula, manda più natuko. Manda più na filu matul tuko.